Voalohany miarahaba antsika rehetra rehetra zay hanaraka ny live zay ataontsika eto androany ary natao manokana ity fifampiresahana androany ity mba tsy ho tompon-trano mihono ny vahoaka malagasy indrindra indrindra koa antsika aty amin'ny faritanin'i Mahajanga. Aty ny resaka satria raha misy ny ampamoaka izay ataoko eto androany dia assumer-ko 100% ary mahavoakasika antsika zanaka Mahajanga rehetra rehetra. Sanatria ny vava tsy hoe fanenjehana be fahatany na koa fanasoketana na fankahalana anaovana an'izao live izao fa mba hahafantarantsika ny zavatra misy sy ny antsipiriany mahakasika ny fanenjehana misy ataon'ireo mpanao politika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ho an'ireo minisitra roa ireo izay mbola tsy nandraisako fanapahan-kevitra fa androany aho hiresaka an'izay ary ampahafantarina ilay izy. Tokony hiala ao an-tsaintsika ny resaka kiantrano an-trano amin'ity resaka izay ho ataoko ity. Mba tsy hisy indray no hilaza eto hoe tsika samy tanindrana io a, samy côtier io a, tsika samy zanaka Mahajanga io a, tsika samy Sakalava io a, tsika samy musulman io a. Mba tsy hisy hiteny an'izay fa aoka hapetraka amin'ny maha raharaham-pirenena azy ny resaka izay ataoko androany. Izay ho ataoko mahakasika an'ireo olona ireo izay ahatarafana ny abus de pouvoir sy ny corruption avo lenta izay ataon'izy ireo izay tsy ankijanona hatramin'izao. Izay mampitaraina olona maro ary maha victime olona be dia be ihany koa. Sarotra amiko amin'ny maha solombavambahoakan'i Madagasikara no hangina manoloana an'ireo tsy rariny izay ampiharina amin'ny mpiray tanindrazana amintsika, indrindra indrindra ny fandikan-dalàna izay miverimberina ataon'olona ambony eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Hamafisiko eto fa tsy miteny tsy manana porofo ny solombavambahoaka izay miresaka aminareo. Manana porofo tsika na amin'ny vidéo, manana porofo ihany koa na antontan-taratasy officiel mahakasika ny zavatra izay holazaiko eto. Minisitra roa no voateny eto izay nisy nanao pétition mahakasika ny fanesorana azy ireo. Ireo no horesahintsika androany. Ny ramatahora ataondreo, ny fandikan-dalàna izay iniana atao sy ny fanaovana tsinontsinona ny mpiasam-panjakana. Horaisintsika voalohany amin'izy ity. Alohan'izay nefa tiako hafantatra, mety dia ampahafantarina anareo, mety misy any ny mieritreritra hoe tsy vitan'ny fifampiresahana ve ity zavatra ity. Efa nisy ny fifampiresahana natao. Nisy ny fifanantonana natao amin'ireo ray aman-dreny ara-drazana, amin'ireo ray aman-dreny ara-panahy. Nisy ny fanantonana an'ireo olobe eto an-tanàna mahakasika an'ity zavatra izay ho ataoko ity, fa tsy nahitam-bokany ny anatra sy ny fanitsiana izay natao azy ireo, na mivantana izany na ankolaka. Sao dia misy milaza hoe tsy vitan'ny fifampiresahana efa nanao an'izany Satria ny solombavambahoakanareo dia solombavambahoaka mandala ny fihavanana ary manaja an'izany soatoavina malagasy izany. Tsy manaonao foana aho ary rehefa manao zavatra zany dia efa navadibadika impiry maro zay vao tonga amin'izao ampamoaka izao satria ny olona anankiray rehefa tsy mety anarina dia tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra mifanaraka amin'izay. Betsaka ireo zavatra nandalo teto amin'ny tanànantsika fa nangina izahay noho ny fihavanana ary nitondra fananarana ihany koa, nitondra fanitsiana ihany koa mba tsy hampiverimberina an'izay fahadisoana izay iniana na ankolaka atao izay. Ka eto aho izany handray an'izay teny izay mivantana eto mahakasika ny minisitra ny fampianarana ambony. Fankafantatra antsika mpianadahy a, fankahalala ihany koa, ary tsisy fankahalana izy ity a, fa io andraikitra rehefa tsy voafehy a dia manahirana, satria ny olona anakiray a na kely taona izy na mety mitovy taona aminao fa rehefa mitazona toerana ambony a dia ray aman-dreny ianao izay a. dia hajain'ny fiarahamonina. Tsy ny filoham-pirenena sy ny premier ministre ny lehiben'ny governemanta ihany no matoky anao fa ny vahoaka malagasy mihitsiny. Ka noho izany tokony mipetraka amin'ny maha ray aman-dreny izay manao asa izay takian'ny fanjakana aminao. Ka ny nanendrena anareo iny dia zavatra nahagaga satria ny olona anankiray izany rehefa raisina ho mpiasam-panjakana ambony eto amin'ny tany sy ny firenena dia tsy maintsy mandalo enquête de moralité. Izay ny fanjakana manao an'izay, ny sampana manokana manao an'izay zavatra izay. Tsy fantako na tsy voahaja izay zavatra izay fa dia gaga zahay nefa voatendry ihany ianareo. Tsy olana izay satria ny tenako no anisan'ny nangataka hisian'ny minisitra ato amin'ny faritanin'i Mahajanga izay adino tanteraka ary izy io nisy io nefa be dia be mitaraina, be dia be ihany koa tsy afa-po amin'ny fomba fiasanareo satria tsy vitanareo izany adidy sy andraikitra izay sahaninareo izay. Raha tany amin'ny taona volana août 2022 dia efa nisy fampanantsoana izay nataon'ny Bianco an'io ramatoa minisitry ny fitsarana ambony io. Tsisy tsy nahalala an'izany ny retraretra fa dia nanaovana tambabe moa izany araky ny mahazatra dia ny takotakomana tao dia izao amin'ny fotoana izay fampiresahantsika tao amin'izao dia izy io hitantsika eo minisitra ary mbola manohy an'izay fomba ratsy izay efa nazatra talohan'ny naha minisitra azy izay. Inona moa io zavatra izay nataony io? Tsara no ahafantarantsika an'izay. Resaka abus de fonction na fanararaotana amin'ny andraikitra izay sahanina. Ho azavaintsika inona daholo ireo abus izay nataon'ireo mba ho lalantsika. Eo koa ny resaka favoritisme na kiantrano an-trano. Amin'ny fomba fanaovana recrutement amin'ny asa izay sahaninao satria rehefa tompon'andraikitra anao izany betsaka ny andraikitra sahaninao ary afaka mitsabaka amin'ny andraikitra ny hafa koa anao, tompom-pahefana feno amin'izay andraikitra izay sahaninao. Raha ny resaka abus de fonction tsika izany afaka manao fanadihadiana na tamin'izany na amin'izao ny fanjakana na ny sampana voakasikin'izany fa mora hita mitady an'izany. Nahitana an'izany fanesorana olona amin'ny andraikitra izay misy azy. Misy mpampianatra victime amin'izany nahataka. Indrindra moa rehefa nahazo ny toerana maha minisitra azy izy dia nisy ireo règlement de compte natao amin'ireo mpampianatra izay na mpifanolana ananany ingahy ben'ny tanàna, miala tsiny manona anarana eto, mivantana io olona io na manana kankay amin'ilay minisitra voakasikin'izay. Misy mpampianatra izany nesorina amin'ny asany tsy ho mpampianatra ao amin'ny filière de droit. Tsara no ahafantarantsika any koa, talohan'ny naha minisitra azy ity ramatoa minisitra ity dia tale tao amin'ny EDSP, sampana droit izany, ao amin'ny université Ambondrona eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Resaka abus moa tsika dia azavaina nisy an'izany tranga zany atao satria ny ben'ny tanàna moa amin'izao tsy zoviana akaiky ary miara miasa akaiky amin'ny ramatoa ministra izay hitantsika angambany ny andraikitra izay sahaniny fa talohan'ny naha ben'ny tanàna azy dia nanana raharaha ara-pitsarana izy ka izany mpampianatra izany dia isan'ny nitsara azy tamin'izany fotoana izany nahatonga an'ireny fahatoranana Gate tao amin'ny fitsarana tamin'izany fotoana izany, izay rehefa niatrika fitsarana ny ben'ny tanàna amin'izao fotoana izao dia rehefa nahazo mandat de dépôt dia nanao sary-torana tao amin'ny tribunaly dia rehefa avy eo nampidirina any amin'ny hopitaly dia tsy naiditra am-ponja rehefa avy eo. Ka io mpampianatra io izany nampianatra tao amin'ny filière de droit tao amin'ny université-n'i Mahajanga. Amin'izao fotoana izao tsy mampianatra ao io mpampianatra io rehefa minisitra ny ramatoa minisitra amin'izao fotoana izao. Noho izay disadisa izay. Za zany tsy miditra amin'ny resaka vie privée eto fa fiainam-pirenena no resahantsika. Zay zany dia efa abus lehibe anankiray izay tsy tokony hisy ao anatin'ny sampan-draharaham-panjakana amin'ny fitantanana fanjakana. Rehefa minisitra anao ny olona tokony qualifié zany amin'ny asa zay sahaniny. Zay zany hitantsika misy an'izay resaka abus zay. Be dia be ny olona koa moa zany manohana an'ity fitondrana ty ihany. Zahay niara-dia amin'ny minisitra teo aloha, za moa miala tsiny manonona anarana teto a, no tanan-kavana ny minisitra Beatrice Assoumacou taloha moa zany a, ireo olona izay niara-dia aminy ireo zany amin'izao fotoana izao mpiasam-panjakana ary a tratra ny antsonjay, affectation a manaraka na nisy fahadisoana anao a na tsy nisy a fahadisoana. Afaka anaovana fanadihadiana zany a dia jerena hoe misy a sa tsy misy a izany tranga izany. Tsy vitany ao amin'ny departemanta ihany misy azy ireo fa na amin'ny sehatra hafa ho an'olona izay tsy mitovy firehana amin'ireo. Alohan'ny hidirako amin'izay izany, tiako ny mampahafantatra amintsika fa ny filoha, ny minisitra izany dia manatanteraka ny baiko apetraky ny filoham-pirenena. Izany hoe ny politikam-panjakana izany no ataonao fa tsy règlement de compte na mitsipaka ny baikon'ny filoham-pirenena na ny politikan'ny filoham-pirenena. Fantatsika tsara ny problème izay nandalo, mandalo amin'ny firenena, afera nasionaly amin'izao, ny aferan'i Colonel Patrick Randriamamonjy. Patrick Randriamamonjy no enjehina, nisy nitory, izy no nenjehina, nefa rehefa tsy hita izy, tsy tratra, ny vadiny, ny fianakaviam-badiny no nampidirina am-ponja. Ny filoham-pirenenantsika zany nanao intervention mivantana na dia tsy ara-dalàna aza noho ny hatezerany dia tena nilaza izy za tsy manaiky raha ohatra ka ny olona izay tsy voakasiky ny raharaha ampanenjehana eo amin'ny fitsarana na amin'ny fanjakana no ampiharana sazy izany hoe raha ny colonel zany no nanao an'izay fahadisoana zay raha hoy aho dia tokony izy no enjehina no iharan'ny lalàna fa tsy olona tsy ao anatin'izay. Misy an'izany tranga zany maro eto Mahajanga. Ary zay moa zany zavatra tena tsy ekeko amin'ny maha solombavambahoaka ahy a, zany hoe mahita ny mpiray tanindrazana, mahita ny Malagasy anaovana antsojay, eo ny fahantrana, eo ny fahasahiranana amin'izao fotoana izao a, eo koa amin'ny maha renim-pianakaviana surtout rehefa vehivavy a, dia sarotra ahy, sarotra amiko no hangina hitaza-potsiny fa mitondra vahaolana aho, nitondra fanantonana aho, nitondra fanelanelanana aho. Mba tsy hisiany hoe aa tsisy ny fifampiresahana mikasika an'izany. Aleo hazavaiko antsipiriany le tranga. Io vehivavy io amin'izao fotoana izao affecté any amin'ny toerana désert be any noho ny vadiny nanao partage tao amin'ny pejy izay misy ahy. Jereonareo tsara zany tsy firaharahiana vehivavy zany. Fanaovana tsinontsinona renim-pianakaviana amin'izao fotoana sarotra izao, indrindra ao anatin'ny fotoana izay anaovantsika examen tsika amin'izao. Manao examen ny ankizy amin'izao. Affecté disciplinaire zany io vehivavy io noho ny publication nataon'ny vadiny izay tsisy ifandraisany amin'ny maha mpiasam-panjakana an'ilay vehivavy. Ilay vehivavy no mpiasam-panjakana fa ny lehilahy kosa dia olon-tsotra na assistant zany, zay moa no andraikitra sahaniny ato amin'ny solombavambahoaka Fakano Christian. Naffectena disciplinaire io vehivavy io tsisy fahadisoana fa dia nampiharina aminy izay zavatra izay noho ny tsy fitovian-kevitra. Raha jerentsika Raha atao banky tokana zany mitsipaka vao haingana ny filoham-pirenena, mbola tsy avy iray volana zay, miteny ho an'olona rehetra rehetra, indrindra ny ireo ministra ireo zany no tokony hanatanteraka an'izay voalohany dia tsipahiny zay fa mbola ataondreo zany io abus de fonction zay mahazatra andreo. Ka eto aho zany manaitra ihany ny vadin'ny filoham-pirenena zay miahy an'ireo reny ireo, vehivavy ireo. Misy ireo mpiasam-panjakana iharan'ny tsindry ary mitondra faisana no afitsoky ny io. Minisitra ramatoa minisitra ny fampianarana ambony io dia isany io cas zay nolazaiko teo io. Partage rehefa ny andro latsinainy maraina zao amin'ny fito aho nanao publication mahakasika bulletin precoché zay nahalany an'ny ben'ny tanànan'i Mahajanga ananako aman-jatony maro ireo bulletin precoché ireo tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna farany teo dia nanao partage io olona io amin'ny publication zay nataoko. Dia hariva zany ny vadiny a dia lasa naffectena disciplinaire. Hitanareo amizay? Hitanareo amizay a tsy fananana fo. Rehefa nangataka io renim-pianakaviana io fa hoe mbola manao examen ny zanako a fa mba mangataka aho a amin'ny demande io a, nangataka demande zany, nangataka zany izy hoe fanemorana ny fandehanana hamonjy an'izay toerana iasany vaovao izay a rehefa mba vita ny fanadinana amin'izao herinandro izay diavintsika zao. Tsy namaly taratasy ara-panjakana ny ministeran'ny fampianarana ambony fa tonga dia hoe aa tsy tsy mahazo an'izany ianao. Hitantsika izany fa misy ny tsy fanajana ny antanan-tohatra. mahakasika an'izay resaka administration izay. Iniana atao izany ilay izy. Dia nandefa investigation izao fikarohana eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony. Dia nazava ireo fa hoe tsisy afaka manajanona an'io raha tsy ministre ny fampianarana ambony. Manamafy an'izay izany mba tsy hilazana hoe mamorona aho, nisy ny fifampiresahako tamin'ny ben'ny tanàna izay tanan-kavanan'ny minisitry ny fampianarana ambony izay saika manaraka azy amin'ny toerana izay alehany rehetrarehetra dia niresaka izay mirahalahy ary nisy ny fifanarahana, izay no ilazako aminareo sao dia diso anareo hoe afak'andro dia anisan'ny mpanakorontana na tsy tia fihavanana na misetrasetra. Hitanareo tsara angamba ny nanaovan'ny ben'ny tanànan'i Mahajanga ahy. Efa novonoiny io ben'ny tanàna io ny tenako fa tsy maty. Tamin'ny fotoana izay nanaovany sary torana nitsipatsipaka tamin'ny tany, izay mbola hozavaintsika eo koa moa ny mahakasika an'izay, ireny zavatra ireny tsy acte mandehandeha fahatany olobe iny, raim-pianakaviana iny ary efa misy volo fotsy maro mihoatra ahy, angamba ny zokiko mandeha any amin'ny folo taona izy. dia nefa nahavita an'ireny fihetsika ireny, ireny tsy mandehandeha ho azy fa famonoana ahy, satria raha nikasi-tanana azy aho izany dia efa tany Tsiafahy amin'izao fotoana izay ifampiresahantsika, fa za tsy nanao n'inon'inona, nefa na izany na tsy izany nisy ny fanantonako an'ny ben'ny tanàna eo amin'ny andro folo eo angamba, ny folo andro lasa izay, nifampiresaka izay mirahalahy dia nambarako izy, tena nitsotra zao, zaho no nanana initiative niresaka an'izany tamin'ny ben'ny tanàna, tsy mampianatra ahy izany. hoe aleo atsahatra ny fifanenjehana na ny provocation nataony andaniny sy ny ankilany satria marihana za tsy mahazo miakatra amin'ny haino amanjerin'izy ireo aho fa ny facebook sy ny page facebook no ampiasaina fa za tsy manana media ankoatran'izay ary tsisy media mandray ahy mandray an'i député afakandro zany eto antampon-tanànan'i Mahajanga aleo avela zay fa hifantoka antsika amin'ny fampandrosoana ny tanànantsika fa zahay mba hitondra anjara birikinay amin'ny fampandrosoana ny tanànan'i Mahajanga amin'ireo relation izay mety anananay afahanay manampy anay fa tsika tsy tokony hiady intsony fa tokony fampandrosoana no tokony atao dia mba hanaporofoana an'izany ajanona ny provocation rehetra dia hitanareo angamba ny reny afaka nanao interview tsara zao tamin'ny haino aman-jery ny ben'ny tanàna voalohany zao tao anatin'ny telo taona dia nefa Zay zavatra zay zany lasa hikorontana indray mandeha satria za tsy possible mihitsy ny hanaiky ho an'ireo mpiasam-panjakana zay anaovana antsonjay amin'ny toerana misy antsika indrindra manerana an'i Madagasikara dia izay no nahatonga ahy zany niala tsiny niala nenina nitady fomba rehetra rehetra natao zay ahafahana mandamina an'ireo raharaha zay mampisaringotra ny ministra ny fampianarana ambony mba zavatra tsara no hisy eto Mahajanga. Zanaky ny Mahajanga tokony modely, mahay, mahay miara-monina, mitsinjo ny vahoaka, miasa tsara, madio, zany no zavatra ilainay kanefa tsy izay no zava-misy fa mifanohitra amin'izay. Ka eto zany dia mitondra ny alaheloko zany aho ary koa mitondra ny feon'ireo olona ireo izay tratra ny tsindry azo lena afitsoky ny zavatra ataon'ny minisitry ny fampianarana ambony izay. Izay izany mahakasika an'ireo abus izay nanenjehan'ny Bianco azy. Azonareo tsara, nisy ny taloha, nisy amin'izao. Ny taloha hoy aho tamin'ny dix août 2022 izany fa nisy ny convocation tany amin'ny 2023, décembre 2023 izany nisy raharaha hafa koa izy ankoatran'izay fa izay moa izany tsy ho resahiko eto fa ny 2022 no ambarako anareo satria izay no nazavaiko nalefako tamin'ny titre teo ary hitanareo angambany izy iny teo dia ny resaka favoritisme. Inona moa no atao hoe favoritisme? Ny atao hoe favoritisme izany kiantrano an-trano. Raha mbola talen'ny EDSP izy, io faculté de droit et des sciences politiques io izany dia efa nahatarafana an'izay resaka kiantrano an-trano izay. Izy no tale ao. Ny havany retraretra no mpiasa ao. Izy mbola tsy minisitra io. Rehefa nanokatra ny sampana EDSP izy any amin'ny faritra Sofia, any Antsohihy, dia ny rahavaviny izany no nataony tale ao. Moa ve tsisy manam-pahaizana ao amin'ny région Sofia? Tsy misy olona. Raha misy ny misy manam-pahaizana maro ato amin'ny faritanin'i Mahajanga dia avy any amin'ny région Sofia. Ny manam-pahaizana rehetrarehetra tsy maintsy hitanao ao. Feno satria ireo betsaka reo mianatra ihany koa. Tsy izay ny zava-misy ao fa fianakaviany no tale ao. Ohatran'izay koa aty Mahajanga koa. Rehefa nommé ministre izy be dia be ireo professeur manam-pahaizana ao fa mampalahelo. Rehefa zay ny olona manana kankay amin'ny ben'ny tanàna moa zany a, ialako tsiny eto a, misy professeur za tsy hanonona ny anarany a, tena mpiara-dia akaiky an'i ramatoa ministra, tena namany akaiky io moa zany, mifampihina manta sy masaka, rehefa tonga ao moa zany ny ben'ny tanàna rehefa niara-niasa amin'ny ramatoa ministra ihany koa dia Écarté zany eo io olona manam-pahaizana anakiray. Be dia be ny professeur ao. Zay nge le resaka favoritisme na kiantrano an-trano e. Olona tsy à la hauteur no ataonao tale ao Mahajanga ao satria anadahinao, zandrinao. Zay zavatra zay zany a tsy mety zay a, enjehin'ny lalàna zay. Zay le lazaiko aminareo hoe tsy hoe za ory hava-manana hoe fianakaviany ihany no recruter-ny eo fa apetraka ny fanontaniana hoe tsisy olona mahay ve? Ato anatin'ny faritanin'i Mahajanga raha tsy fianakavianao irery ihany. Miala tsiny amin'ny fianakavianao. Raharaham-pirenena ny resaka eto fa tsy hoe tsy fitiavako anareo. Raha resaka tsy fitiavana izy tsy mitombina satria ny fiaviana raikitsika ary mifankalala ihany koa. Fa zay zavatra zay no manimba an'ity firenentsika ity. Dia olona ao anaty tranonareo ihany ve no mendrika recruter-na amin'io departemanta io? Zay zavatra zay zany apetrako ho fantatranareo, ho fantam-poko, ho fantam-pirenena fa tsy mety, tsy mampandroso an'ity firenena ty. Satria misy olo na tsy à la hauteur izy na tsy mérité amin'ny poste anankiray fa rehefa fianakaviana na karazana anankiray na fi foko anankiray na fivavahana anankiray dia tsy maintsy ho raisinao ho mpiasam-panjakana raikitra. Zany zavatra zany hita ao amin'ny ministeran'ny finance publique, hitanao zany amin'ny ministera retraretra reo ho an'olona tompon'andraikitra. fa tokony ravaina amin'ity firenena ity ary tokony ampitoviana ny zaza malagasy rehetra fa tsy misy asiana tombony ary sasany zany atao tsinontsinona. Hitantsika amin'izay misy ny abus, misy ny favoritisme. Zay no nanenjehan'ny fanjakana azy. Ka eto aho manaitra ny Premier Ministre lehiben'ny governemanta amin'ireo abus maro isan-karazany izay isan'ny manimba endrika kokoa amin'ity fitondram-panjakana ity izay tsy misy manitsy hatreto. Ka alohan'ny hamaranako an'izay chapitre makasika an'izay ramatoa ministra izay izany dia tiako izany ny manao antso amin'ny vadin'ny filoham-pirenena ho an'ireo renim-pianakaviana sy ireo vehivavy indrindra mitondra faisana no afitsoky ny oa ramatoa minisitra ny fampianarana ambony. Zay moa zany ny makasika azy. Aza adino, aza adinontsika fa ny politikam-panjakana dia mila fampandrosoana. Izany hoe na tsy mitovy hevitra aminareo zahay tokony afa-miara-miasa aminareo. Matoa nisy iny pétition iny na fanangonan-tsonia natao ny fangatahana ny fanesorana anareo tsy à la hauteur nareo. Ary ambarako amin'ny fomba ofisiely eto. Isany hanao pétition zany ny tenako hanao sonia ihany koa ho fanampin'izay. Tsy hoe député maro ato anatin'ny fitondrana mangataka ny fialanareo dia hoe za niditra any koa aa. Efa fantako ianareo zany fa tsy à la hauteur an'izay toerana zay satria tsy afaka mamaly ny filan'ny firenena. Ahoana moa ny olona anakiray atao coach aty nefa anao tsy afaka hiara-hiasa aminy. Ho ahy moa zany amin'ny fanoherana zahay fa ho an'ireo izay olona miara-dia amin'ireo izay victime sasany tratran'ny affectation nefa manohana fitondrana, ho an'ireo député maro izay voasakana, ireo mpiasam-panjakana izay mahazo menace, izany rehetra izany dia atarafanao an'izay fomba fiasa izay tsy mety izay. Ka izay mahakasika an'igny tsy fantatranareo izay zavatra izay, tsy maintsy ho publier-ko eto antontaratasy antontaratasy mahakasika ny fanenjehana teo anivon'ny Bianco. Ampahafantariko anareo izay. Misy an'izay taratasy izay izany tsika. Mahafantatra an'izay ireo afera izay anenjehana azy amin'izao fotoana izao. Ampahafantarina antsika fa tsy zavatra foronina izany fa zavatra iainana sy misy. Ny faharoa, za tsy dia valampatra firy fa kosa tsy maintsy ambarako ihany. Mety gaga izany hoe inona moa ity zavatra ity. Ny olona rehefa tsy afaka miresaka aminao zany mikatso zany ny fiaraha-miasa, mikatso zany ny fampandrosoana ny faritra anankiray. Mbola misy afaka milaza ve eto tsy misy an'izay resaka abus zay ataon'ireo mpitondra anay ireo? Mahafantatra an'izany ireo mpiasam-panjakana ireo. Ohatra amin'izany raha ohatra ka hiresaka aho mahakasika ny fomba nisamborana ahy. Iza moa no nanome baiko? Ireo ministre roa ireo, ny ministre Coach ato amin'ny région Boeny, tsy ara-dalàna ny fomba nisamborana ahy tamin'iny élection iny. Solombavambahoaka manana immunité parlementaire ary ao anatin'ny session izahay tsy azo samborina ny solombavambahoaka raha tsy manao zavatra flagrant délit na tratra ambodiondry, tratra ambodiomby. Inona moa ny zavatra nataoko? Fa zaho an provoquer-na olona anakiray candidat dia izy nitsipatsipaka eo dia avy hatrany nisambotra ny. Ireo force tamin'izany fotoana izany nahatonga ahy voasambotra. Tsy ara-dalàna izany. Iza ary no nanome baiko? Filoham-pirenena ve? Ny Premier ministre ve? Non, tsy marina izany. Ministra izany no nanome an'io ary io ministra izay holazaiko koa ministre ny sport. Izy no nanome baiko an'ireo lehiben'ny mpitandro filaminana teto fa tsy maintsy samborina afak'andro. Fa maninona afak'andro tsy samborinareo? Inona ny atahoranareo ny afak'andro? Maheno zaho, manan-tsofina zaho. Ianareo samby ianareo ihany no mitatitra an'izany amiko aty. Mahalala an'izany aho. Ahoana moa ny mpiasam-panjakana terenao hanao ny tsy mety? Mety mahazo point ianao amin'ireo lehibenao ireo, fa kosa image ratsy izany ho an'ny firenentsika satria mila fitoniana ny firenena, mila fahaizana mitondra ny firenena fa ny olona izay corrompu ny olona izay tia manao abus mihetraketraka tsy tokony homena fanjakana satria rehefa mahazo fanjakana dia izao hitanareo amin'izay angamba ny hita taratra amin'izay fa misy ny tsindry atao amin'ireo mpiasam-panjakana ireo sy ny fampitahorana affectation ho an'izay tsy manaraka baiko ndray izay inona koa moa ny endriky ny abus mihoatra an'izany. Isaky ny ministra tonga zany tsy maintsy tonga eo ireo lehiben'ny force. Za aloha tsy nahita fa raha diso aho hitsinareo hoe ny général manatitra ministra isaky ny ministra tonga eto ny ireo généraux ireo na ny polisy na ny gendarmerie na ny miaramila tsy maintsy manatitra azy. Gaga sy talanjona aho raha nahita an'izay raha zay hoe fa pouvoir ohatrany ahoana no afahany ministra zany aterina ireo olona ambony ireo isan'andro isan'andro rehefa mivezivezy aty. Abus daholo zany zay tsy mety. Matoa reo napetraka ambony tsy tokony andeha hivezivezy anatitra anao any isaky ny anao tonga eto. Ray zay. Ny faharoa ankoatran'izay, tsy dia idirako moa fa hitantsika ihany dia na andeha hanety volo ve anao rangahy dia andrasany moregy amin'ny quartier zay misy anao, amin'ny tanàna zay misy anao. Zaho eto mandeha tsy ary nisy garde du corps na ray. Mbola mandeha foana amin'ny toerana retraretra zay andehanako. Nefa zaho olom-boafidy manana droit amin'izay fa tsy manao an'izay. Fa ny tena lehibe amin'izy ireo dia izao, sao dia gaga nareo inona koa moa tongavany afak'andro amin'izay fa mba te hilazaiko hilazako fotsiny hoe misy abus izay ataony io ministra io. Miala tsiny miresaka an'izay fa zavatra tena niainana vao telo andro izay angambany fa manana manana video tsika mahakasika an'io ary tsy maintsy ho ampahafantarina antsika, ho asehoko video maneho an'io hetraketraka ataon'ireo olona izay miara-dia amin'ireo ministra izay ho lazaiko eto. Olona naka fiarovana olona malfaiteur, fiarovana olona enjehin'ny fanjakana dia hitsanganandreo, mitsangana reo ary miray hina reo miaro an'io olona izay navanona loza io sy nanao fahadisoana eo anatrehan'ny lalàna io. Izany zavatra izany zavatra tsy fatao ny olona manimbazimba ny andrim-panjakana, ny olona manimbazimba ny solombavambahoaka, olom-bafidy. Tsy zaho a! Tsy zaho aoko hazava le le zavatra sao de ataonareo hoe zaho zaho mahazaka ze zavatra ataonareo fa ny olona tsy mitovy. Dia nisy fitoriana natao, nisy ny recherche nataon'ny gendarmerie-pirenena, dia rehefa nisy ny en direct natao moa zany nibaribary le olona tadiavin'ny fanjakana zany hita ao amin'io en direct io. Dia nisambory ny zandarimariam-pirenena. Dia rehefa voasambotra io olona io dia niara-nitsangana ireo autorités izay nolazaiko tao, ireo ben'ny tanàna, ministra, sy ireo olona izay mpandika lalàna amin'ny tanàna aty tsy azo atao n'inon'inona, niara-nitsangana niaro an'io olona io fa hoe ho aterina any rahampitso. Mandraka aty androany tsy hita io olona io. Ny tena loza dia izao, tsy menatra mihitsy ny Andriamatoa Ministra Manome baiko ny mpitandro filaminana fa aza samborina io olona io. Aza adino fa solombavambahoaka no miatrika teo akaikinao ary namaly tsotra zao matoa ny olona anakiray samborina nisy fahadisoana vitany. Za ve prezan io de tsy mba matahotra anao hoe hiaro reo olona mpandika lalàna, olona zay mpanompa olona. Fantatra anie fa nareo mampikarama olona manompa olona e, de arovanareo ankitsirano zao de. Ny tena mampalahelo amle izy a, mivoaka ankalamanjana le olo e, mbola tsy teraka ny olona izay a hisambotra ahy amin'ity tanànan'i Mahajanga teto a, n'inon'inona ataonareo. Misy vidéo zany zavatra izany a, ka ho aseho antsika mba ho hitantsika fa misy an'izay a fanakaramana olona sy fiarovana olona mavita heloka amin'ity tanàna ty, izay anomezana baiko a mpiasam-panjakana, mpitandro filaminana marimarina kokoa. mba tsy hanatanteraka baiko, mba tsy hanao ny asany satria raha ohatra ka ho samborina eo zany dia ho affectena koa zany ireo zandaro manao ny asany. Zany ve dia foto-pisainana olona zay mi-representer antsika eo anivon'ny governemanta? Matoa olom-boafidy ataony an'izay zany dia dikan'izay malahelo izy, misy olona nifidy azy koa. Ireo fianakaviana izay voakasiky ny herisetra izay ataondreo nefa nareo miaro fa hoe tanàna ray, hoe fiaviana ray, izay zavatra izay no ahitsiko, tsy mety izay Andriamatoa Minisitra. Tsy mety izay. Atolory a io olona izay narovanareo io a eny anivon'ny zandarimeriam-pirenena fa aza arovana. Tsy mety izay. Teo zao a nahita maso, nahita an'le vidéo a, teo koa zany a ianareo a zay manome baiko a an'ireo mpitandro filaminana ambony a, ireo mpitondra ambony a mba hanatanteraka ny baiko izay ataonareo. Zay zany a zavatra misy aty Mahajanga. Jereonareo an'izay, na io ministra vehivavy io, na io ministra lehilahy io, tsisy ary tsy mitondra faisana ireo olon-dehibe, ireo olona rehetrarehetra izay tokony hitondra anjara birikiny amin'ny fampandrosoana ny faritany Mahajanga, fa izay ny eritreritra hanana ministra, hamaha olana, hanana ministra afaka hi-representer anay, hitondra fampandrosoana aty fanohitra amin'izay zavatra misy. Ny fanjakana foibe efa tsy mahavoavaha olana, ireo izay ao anatin'ny governemanta avy aty mbola manampy fahasahiranana hafa. Ka betsaka moa no niteny ahy, nananatra hoe ajanony, aza atao, antsika samy côtier io, antsika samy musulman io, antsika. Lazaiko aminareo za tsy ohatran'izany. Ambarako anareo za tsy ohatran'izany. Ny raharaham-pirenena tompoko tsisy resaka finoana, tsisy resaka fiaviana fa reto no resahana androany. Dia ho henonareo izany izy izy amin'ny fotoana izay ifampiresahantsika izao. Tsy fanenjehana io fa misy zavatra tsy mety eto amin'ny firenena eto mila ahitsy. Nantara an'ity en direct izay nataontsika ity alohan'ny hamaranako azy dia ny menace nanaovana ahy. Be dia be ny olona miantso, be dia be ny olona mandefa message hoe tokony ajanona io zavatra ataonao io fa tsy mety, hovahana daholo ireo olana mandalo eto Mahajanga. Fa raha tsy izany anie hamoronana dossier ianao afak'andro e! Ha! Afak'andro izany rehefa hanao an'io ampamoaka io hamoronana dossier de bon inona ary ny dossier hoforoninareo ho an'ny afak'andro raha ohatra ka izany? Niezaka nanontany aho izany aho de aa ianao anie namono omby 50 omby vavy e! Ah bon! Namono omby aho? Bon nambarako andrao alohan'ny nanao ny en direct aty zany aho mahafantatra inona ny zavatra tokony ataoko a! Fa valiako fotsiny izy mba ho fantatra anareo sao dia andeha hanao corruption hafa koa nareo amin'ny prefecture sy ny antanantoratra izay andehananareo. Afakandro Christian tsy manana omby anakiray ary tsy nividy na omby anakiray fa Afakandro Christian dia collecteur de dons mandray fanomezana, mandray fanampiana dia mizara. Ny olona manana an'izay projet zay no manome ahy colis dia afak'andro aho mizara amin'ny vahoakan'i Mahajanga. Zay no mba vitako amin'ny maha solombavambahoaka ahy fa tsy mpividy omby afak'andro aho ary tsy mpamono omby. Aoka hazava aminareo zay nametraka an'izay menace zay hoe hamoronana dossier makasika ny famonoana omby vavy afak'andro Christian. Valiako regny fanakaramana an'regny facebooker sy compte fake amizao. Ho aoka hazava zay, ny omby anakiray rehefa vidiana dia mahazo autorisation na taratasy atao hoe FIB, io dia ny fikamba, tsy ny departemanta anakiray zany no manome an'io fa ny fikambanan'ny veterinaire, ny gendarmerie dia ny délégué koa, délégué mpanjakana zay mandefa an'izay taratasin'ny FIB zay, certifier-ndreo fa omby azo vonoina, tsy za, za tsy miditra amizay. Raha misy ny omby vavy zany certifier ndreo zany mazava ho azy mety efa tsy miteraka izay na atao hoe tamana afak'andro dia mandray betsaka ny olona manome omby ahy ty zarao député ty zarao président mahazo ondry aho mahazo omby aho dia zaraiko amin'ny vahoakan'i Mahajanga musulman non musulman dia samy mahazo an'izay fanomezana zay fa tsy anavahana io Omeko ny retraretra ao anatin'izay fatokisana izay efa misy aman-taonany maro no nanaova nahazahoako nanaovako an'izay asa izay, 15 taona zaho manao an'izay collecte collecte de dons izay na avy any ivelany izany na avy eto an-toerana, zaraiko amin'ny vahoakan'i Mahajanga, izay no nahafantarana azy, fa raha hoe resaka menace no atao ahy mahakasika an'izay zaho tsy misitrika amin'izany. Ary lazaiko aminareo tsy miverina amin'ny zavatra ataoko izy io tanteraka soamantsara ny en direct nataontsika na dia teo ireo menace izay nataonareo ary efa nataonareo mialohan izao zavatra nataoko izao sy ny publication rehetra izay nataonareo fa hamarinonareo ary rectifieonareo tsara ny publication atao raha mahita omby ray ny vonoiny afakandro anareo dia onerako un milliard zay ondry omby omby anakiray zay fa ondry no namonoako ary vitsivitsy eo amin'ny 15 angambany no avy amin'ny député afakandro ka aza hosoram-potaka ny aty fa tsy corrompu mitovy aminareo aho fa mahafantatra ny ataoko aho reo andrim-panjakana reo. no voafaritra amin'ny resaka famonoana sy fividianana omby. Tsy manambola an'izany aho fa ny relation no ataoko, mitady an'ireo vahiny maro isan-karazany ho avy aty Madagasikara, ho raisina ny zavatra izay omen-dreo, ny fanampiana zaraina amintsika satria mijaly tsika, henatra zany, ny firenena sahirana, ny olona tsy mihinan-kena, anatin'ny taona iray ireo tambanivolo ireo tsy mihinan-kena raha tsy indray mandeha ihany, tsy mahavoavidy an'izany ireo, aiza koa moa 80 mille francs zany, 90 mille francs ny kilon'ny hena, tsy mahavoavidy an'izany, ary eto zany ilazako anareo izay miteny hoe ah mamono biby ny musulman, azavaiko aminareo, ny indray mandeha isan-taona ny mpino silamo no mamono an'io, dikan'izay tsisy fiantraikany amin'ny hena sy ny omby eto Madagascar fa aza soketana ny finoana fa io afaka manao anao na afaka tsy manao. Zany omby ataontsika omby 500 na 800 na 1000 vonoina anatin'ny andro raiky zany tsy problème zany. Zany efa kolontsain'ny Malagasy mihinan-kena. Mba fantatrareo moa nareo zay manome tsikera reo firy ny omby vonoina ao Antananarivo ao isan'andro? Tsy latsaky ny 400 têtes de bovidés vonoina ao Antananarivo isan'andro. 400 an! Nefa vonoin'ny musulman zany eto Mahajanga tsy mihoatra ny 500 isan-taona. Zany hoe andro iray fotsiny zany defa mahasolo an'i vahoaka Antananarivo. Tananarivo renivohitra no resaka eto a. Fa tsy firenena malagasy indray manontolo. Firy ny omby vonointsika eto Madagascar? Fa maninona tenenina foana ny finoana musulmane rehefa amin'ny fotoana famonoana resaka sorona amin'ny fotoana ny dibe. Ka zay zany ho antsika malagasy samy manana ny finoany tsirairay fa aoka ao anatin'ny fanaran-dalàna anatanterahana an'izany. Efa averti anareo association zay mpamono an'io omby io aoka anareo hijery tsara mba tsy hisian'ny zavatra ohatran'izao. Mba omby lahiny sy omby vavy tsy miteraka moa zany efa nataonareo moa izy io Io no ataonareo mba tsy hisian'ny problème. Zahay tompoko a dia mandray fotsiny a dia mizara fa tsy manana andraikitra ao anatin'ny famonoana an'io satria ho an'izay manana an'izay relation izay a manao an'izay a fa zahay tompoko a dia mizara rano fisotro madio, mizara nofon-kena mitam-pihavanana, mizara izay zavatra azonay atao amin'ity tanàna ity a ataonay a araka an'izay tratranay. Izay angambany a no resadresaka tiako ampahafantarina antsika. Ary eto moa zao mananatra anareo foana ho anareo roa dahy aza takasiky an'ity zavatra ty hoe aza atao fatao ny miaro zavatra tsy mety, ajanononareo ny fanenjehana olona, ajanononareo ny fanimbana fiainam-pianakaviana, ahoana moa zao olona affectenao any ambanja any karama fa 200 300 mille ariary anao manofa trano eto Mahajanga satria zanakinao mianatra eto le olona zany mbola hanofa trano koa any de inona no hohaniny? Ka zay fanimbana fiainan'olona zay a zavatra tsy mety a tsy azo atao a ajanononareo a aza atao fatao enga anie io olona zay ni-affecter-nareo farany olona affecter-nareo sy ampitahorinareo amin'ity tanànan'i Mahajanga ty eto a mankasitraka tompokolahy a mankatelina tompokovavy.